Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Tamin'izay zany a, ka mandraky teny androany dia manao fikarohana tokoa hoenti mampandroso ny tontolo ambanivohitra ny fofifa. Ny fikarohana zay ataonay dia maro lafy satria tsy resaka hoe fampandrosoana ny na fikarohana mikasika ny fambolena ihany fa eo indrindrindra koa ny mikasika ny fiompiana trondro ary eo ihany koa ny mikasika ny fiompiana amin'ny ankapobeny. Ny tanjona aloha ny ataontsika hoe ny faripiainan'ny tantsaha mpamokatra na mpamboly izy a na mpiompy izy a na mpanjoa, izany hoe mety manatsara ny faripiainan'ny tontolo ambanivohitra. Rehefa tsara ny faripiainan'ny tontolo ambanivohitra, manana ambimbavy izy dia afaka miroso amin-tsena, dia eo koa zany zay miezaka ny manatsara ny vokatry ny fikarohana fa tsy mba tsy hoe ampitompo ny fe mampitompo ny vokatra ihany natao fa mba azony ireny vokatra ireny a mandrato amin'ny tsena na tsena eto an-toerany a na tsena ny mifatotra na tsena iraisam-pirenena.